Marary andoha be daholo nareo amin'ilay resaka bomboclaat, bomboclaat. Ry zareo teratany Jamaika no mampiasa an'io bomboclaat io dia tsara ho fantatsika rehetra rehetra fa karazan'ny teny manompa reny io raha amin-dry zareo teratany Jamaika. Noho izany izany tsika aza faly ery tsika miteny an'ilay izy hoe bomboclaat, bomboclaat nefa tsy haintsika ny ao ambadik'ilay izy. Amin'ny ankapobeny izay ny dikan'ilay bomboclaat fa kosa Bumba-clart zany ilay izy amin'ny ankapobeny raha ny fitenin-dry zareo fa isika moa izany ohatra ilay miteny hoe Andriamanitra, Andriamanitra, Andriamanitra ô! Dia isika kosa ange tsy hiteny an'izany fa tonga dia hoe Andriamanitra ô zlety e! Izay no ataontsika, dia ohatr'izay koa fitenin-dry zareo hoe tsy hiteny izy hoe Bumba-clart fa tonga dia ataony haingahaingana Bombo-clart. Dia raha ohatra izany ka misy teratany Jamaika miteny anao an'izay, dikan'izay dia voaomparena ianao. Inona koa tianareo ho fantatra eto amin'ilay hoe mifitra? Dia amin'ny ankapobeny koa ampiasain-dry zareo amin'ilay resaka hoe mamitra ilay izy, ohatran'ilay fifirana, taratasy fifirana, ilay papier hygiénique fifirana ireny. Raha ohatra ianao ka mifamaly amin'ny olona izao tonga dia firako tany ilay hanina iny, firako ilay tsy vanona iny. Dia amin'ny alalan'izay koa ny dikan'izay ilay bomboclata. Dia eo ihany koa. Amin'ny farany an, resaka mozika indray no azavaiko aminareo satria moa izany ilay izy malaza. Raha ohatra nareo, isika izao raha mandeha mijery fety ohatra dia tonga dia taitra be mihitsy isika tamin'ilay nijery an'ilay mozika ah! Dia iny fahatairantsika iny an, bomboclata koa filazana azy ianao ilay taitra be mahita an'iny zavatra iny, ilay zavatra manaitra be tampoka sady mahatezitra ohatra na mampa mampasorena na hoe ohatran'izay an, izay ny dikan'ny bomboclata. Noho izany izany ho antsika eto Madagasikara moa izany tsy hay hoe inona ny dikan'ilay izy fa ry zareo Jamaika no tena mpampiasa an'io. Bumba Clart filazana azy amin'ny ankapobeny raha ny raha ny fitenin-dry zareo. Dia izay ve? Raha vao misy Jamaika manompanompa anao izany tonga ilay bomba clart be ity tonga dia voaparena ianao izay. Na ohatra hoe rehefa mijery taitra be izy izao ohatra hoe oay lety e! Bombo clart! Izay filazana. Izay fa mazotoa.